Rehefa malala manaraka ny herinandro fanamasina isika, ary zava-dehibe zany azontsika mahafantatra ny asa za fanamasina zany, izay azontsika maneho koa fa manam-pahefana Andriamanitra amin'izay ataony indrindra fa mataterahana ny asa ny fanamasina. Ao aminareo ny fahasoavana sy ny famonjam-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tombontsika. Amen. Talata 3 Jona 2024 ibanjinantsika ireo hevitra manao hoe antompo ny fahefana. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Jehova ny mpanjaka mitafy voninahitra izy. Jehova mitafy eny misikina hery izy, ary zao rehetra zao nampitoeriny ka tsy hetsika. Niseza fiandrainanao nampitoerina hatramin'ny fahagola, ary tsy raitra izay ianao. Manandra-peo ny rika Jehova, manandra-peo ny rika, mampirondroana ny feony ny rika. Mihoatra noho ny rano sady be ny mahery, eny mihoatra noho ny ranomasina lehibe. Ny voninahitra Jehova any amin'ny avo, ny teny vavolombelonao dia marina indrindra. Fahamasinana no miendriky ny tranonao mandritry ny andro maro Jehova o. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Tompoandriamanitra io, Andriamanitra tsy mamandao anay ianao, ka mendrika ody araina, ary tsy misy manakana anao hanao izany noho ny serinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsindra ary mamonjy miaro anay ianao. Misaotra anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka manavao anay ianao, ary mijoro vavolombelonao amin'izany koa izahay. Azony maneho fa misy ny fahefanao Andriamanitra ampiarinao aminay. Midera sy mankalaza amin'ny voninahitra anao azy izay Tompo. Ary dia mahatsiaro ny fahadisoanay koa, mahatsiaro ny tenanay, mamindrafo aminay mamelany, ka ivonoa ny fahadisoanay. Fanamasina midira ty anatinay, raisiany sy andray ny afatra tsara avy amin'ny mofonay izay, fa manam-pahefana ny Tompo Andriamanitra. Mitenena Jehova fa voninkeranao izay. Amin'anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ny ofenao antsika amin'ny teny avana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Mika. Mika 4:4 ny 1:10 ka hatramin'ny 4:10. Mivaky toy izao amin'anaran'i Jesosy. Ary ankehitriny
dia tafangona hamely anao ny firenena maro izay manao hoe aoka lambaraka ziona ary aoka ny masontsika ho faly mijery azy. Kanjo tsy fantatry teny ny hevitry Jehova nahazo ny fisainany fa efa nanangona azy toy ny amboara ao ampamilona izy mitsangana ka miveleza ry ziona zanakavavy fa nitandrokao ataoko vy ary nikitronao ataoko varahana ka anoritory maro ianao dia atolotra ho an'i Jehova ny hareny ary ho an'ny tompon'ny tany rehetra ny fananany koa mivory ho andiany ianao ry zanakavavy ny andiany manao fahirana antsika izy mamely tsorakazo ny takolaky ny mpitsara ny Israely izy. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala ho aminao trano ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy antsika mofinaina vakina tamintsika teo mika 4 andiny fa 1 dia tantara nampidiny Jehova ny voninahitry ziona rehefa avy nampahoriana izy ka ino ny ambara amin'izany tsy apetry havana ny amin'izay ambarana indiny fa 1 tapa voalohany hoe fahavalonao tafangona amely. Ary ankehitriny dia tafangona amely anao ny fiainana maro hoy ny voasoratra. Ny fiainana maro ambara eto dia ny kaldeana sy ny mpiara-dia aminy hoy ny mpandinika sasany ary ny fanjakana maromaro manodidina azy ka mankala ny Jiosy kosa hoy ny hafa fa ny omborana dia izao samy tenao angaredona hamela ny Joda avokoa. Moa tsy tahaka ny fiombonany ratsiny ny mpanora-dalàna sy fifaseho amelezana any Jesova mety azo antsika ihany koa zany kanefa aza taitra na maika maly fa zao koa ry havana ny fahavazanao no tiany ho fijery zany reo fahavalo reo fahavazanao no tiany ho fijery indiny fa 1 tapa faharoa aoka lambaraka ziona ary aoka masontsika ho faly mijery azy hoy ny fanireny fahavalony Joda. Tsy zavatra magaga loatra zany ry havana fa ny mahita ny enatra sy ny fahatorotoroanao ny fifalian'ny fahavalonao ary izay ataony dia ikatsahany zany hatrany. Nataony Farao tamin'ny zanak'Israely zany, nataony Filistina tamin'ny Samsona zany, nataony Jiosy an'i Jesosy, mety ahazanao mpino ihany koa zany kanefa aoka tsy ho kivy ianao. Fa zao koa ry havana nambaran'ny tenin'Andriamanitra fa ny Andriamanitra ao tsy mamela anao irery. Sany ry havana ny zava-dehibe ambara eto. Ny Andriamanitra ao tsy mba mamela anao irery. Kanjo fantatry reny ny hevitry Jehova na azony ny fisainany fa efa nanangona azy toy ny amboara ao ampamilona. Zany voalaza mindiny 12 ry havana. Tsy fantatreto fahavalony Jiosy reto midrafitra Andriamanitra izay napetrany zany aneho ny famonjenany ny voafidiny. Tsy misy tahaka ny Jehova. Zany raha teo no dikany anarina hoe mika. Tsy tahaka ny Jehova tokoa izay mampandresy ny olona mitoky amin'ny hatrany. Tsy hafa amin'izany ry havana ny namelan'Andriamanitra any Jesosy ifantsika amin'ny hazo fijaliana tsy ho faty mampandreseny azy ny fahafatesany. Ry havana malala matoky izany fa mifanamasina mitarika anao dia zava-dehibe tokoa indrindra fa ifan'Andriamanitra anehoany izany ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra nisaotra ny hamofinaina ny menao anay izay milaza fa ny fahavalonao tafangona amely ka ny fahavazanao ny tiany ho fijery kanefa ny Andriamanitra tsy mamela anao irery. Izany no ambara ny teninao ary mivavaka aminao izay ny amin'ny asa izay azonay mandray izany izay mampitombo ny finoana ny amin'ny zavatra nitsanga kanefa koa mety hitsango ny fiainanay. Tompo vavaka aminao izay miasa ny menao anay velomanay. Ianao nanavao anay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa. Tompo mihoasa reo mitady izany. Tompo mivavaka aminao izay areo marary mila mivavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofo sy ny aretina rehetra hitondra fanasitranana. Dia toany koa Tompo miasa fitsaboana. Atanjao reo azo manjo ampio ireo marisicule sahirana. Tsinjovo ireo ny mpigadrany. Mitaheny amin'ny azakazaka ataonay ka ampaherezanao anay amin'izay ataonay. Tsy fikasana tao ny fianarana fitezana ataonay. Tompo vonjeo ny fiainanay eny avotsy izay anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay izay ivavahanay no angatahana izany miaraka amin'ny vavaka nampimbonina anay manao hoe ranay eo izay ny an-danitra ao masina neny anaranao ho tonga neny fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra meo ny anio izay anina sahaza ao anay ary mamela ny herikay
tahaka ny namelanay zay meripa taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahany amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Tanteraka aminao ny tsodrana totra anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Hitasy aranao ny Tompo, hijeranareo amin'ny kamoram-poany ny Tompo ka hiantra anareo, andrainareo amin'ny kazavam-poany ny Tompo ka mianareo ny fiadanana. Amen. Deo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.